KINGA-PANAHY nampitondra ny lohateny hoe voavela. Voavela ilay heloka sy ireo entana mavesatra, tsisy intsony ny mitambesatra, no sady tena tsara resaka. Famelana tena tsara, izay no azoko ambara, ka tsy mba misy ny voarara, fa ireo izay hita dia vantara. Mahafinaritra izy ity, no tsisy fiatsaram-belatsia, eny fanaritrany an-dakozia, ahitana fifaliana sy ireo dia. Famelana manan-kery, ny finoana tsy mba ho very, ary tsisy ahitana teritery, ka madio tsy misy takopery. Malalaka tia ny tontolo isainana, mahatsiaro filaminana eto amin'ny fiainana. Mety ho foana amin'izay angamba ny fitarainana, satria voavela tokoa fa tsisy miala maina. Aleo amin'izay manaraka ny mahitsy, tsy miombina amin'ny ratsy ary koa tsy mitsitsy. Irariana ny mba rehetra fa tsy olombitsy, hanao toy izany ary koa misy. Voavela sy tsisy pentina, ny tsara no mandimby sy hoentina. Noho izany atao tsara sy mirantina, ary koa mba mahaiza ny mifantina. Malalaka loatra izany lalako, fifaliana avokoa sy ireo hasambarako. Ny fiainana tsara tsy maintsy ho ambarako, ka ny soa rehetra no mba anisany hitambarako. Rehefa toy izao ny famelana, midika sy natao ho hatsapana. Nefa na dia misy ihany ireo fitsapana, aoka mba tsy ho azo ny fahadalana. Ninninona ireo no atao, mila ahitana lesoka. Ny tantara dia mitohy raha tsy miafarana amin'ny teboka, fa izay mpanao, ny tsy fanao sy ny tsy tokony ho atao dia tsy ho afabela, fa ireo manana fiezana sy fiovana kosa dia tsy maintsy ho voavela. Nosoratany zaho Patrick, na hoe KINGA Black.